Tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119, 11. Tsy hitan'i Neny indray hoa ny zavatra niseho tany am-pianarana mandreraka tsy. Inona indray izao nandreraka anao izao Tena mahakivy dia mahasosotra mihitsy hoa. F'inona no nahakivy sy nahasosotra e? Jereneno hoa fa le ankizy izay hoa. Tamin'ilay fanadinana nataonay iny an, tena hitako mihitsy izy hoe na ny fraude e, le mijery kahie ireny rehefa tsy hitan'ny prof. Tena tsy nahazo isa ambony be hoa izy hozy neny fa. Resiny ianao izany e? Tena resiny hoa za. Kanefa anaka, na dia eo ary izany ohatran'ny zavatra mahakivy sy mahaketraka hita eo amin'ny faharatsiana ataon'ny olona izany, moa ve tsy heverinao fa mahasambatra ny mitandrina ny mety e? Hitanao ny mety e? Ny mety a, dia tsy mba manao toa azy ianao, fa mianatra tsara ny lesonao, dia miaina ara-dalàna. Ny azy anie ny isa azony no tsara e! Fa izao, ny fahalalana ao anatin'ny sainy a, poakaty. Zay kosa aloha ny heverina Poakaty. Ary izany ange no mahatonga ny Tenin'Andriamanitra miteny hoe, Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva e! Hay ilay ao amin'ny Salamo faha-306 andininy fahatelo iny e! Izay indrindra! Hay efa hainao izy iny? Ahin, tsara mihitsy ny hahatsiarovanao an'iny. Mahasambatra ny mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Salamo faha-306 andininy fahatelo. Aoka ho tsapanao mihitsy izany fahasambaran'ny hoe mitandrina ny mety izany ianao ary manao ny marina mandrakariva. Mitandrina ny mety ianao an, azonao? Dia amin'izay fotoana izay an, tsy mba mangalatra ianao, tsy maka tahaka, mianatra samirery. Izay ny mety. Mitandrina ny mety ianao ao tokantrano an, manaja tsara an'i dada sy neny. Dia faly dada sy neny, dia mahasambatra izay fifaliana izay. Mitandrina ny mety ianao, manaja tsara ihany koa ny mpiara-belona aminao, dia mahatsiaro omenao voninahitra ny mpiara-belona aminao, ary dia hitanao amin'izany fa mahasambatra tokoa izany zavatra izany. Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva, hoy ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo faha-306 andininy fahatelo. Salamo faha-306 andininy fahatelo, Amin'ny anaran'i Jesoa, sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva, Salamo faha-306 andininy fahatelo. Ombay mitadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119, 11.